fitaovinao ve ianao? azafady koa frera toeranaiza mataonao sary ty eo amin'ny fibasom eo io tao ny vidianako fitaovana nananganako tranoko vita tsara tranoko io aho milamina zazo satria tanteraka ny fikasako tsy sarotra aby nitady fitaovana miraina tamin'izany hitako tao amin'ny fibasom matao aby izy jiaby Quincaillerie Fibasom Majengabé, profitez de son service de qualité. Vous trouverez un large choix de produits de grande marque, outillage, électricité, peinture, carrelage, plomberie, sanitaire, matériaux de construction. Libérez votre créativité et construisez votre maison chez nous. Fibasom, le prix, le choix, la qualité. 62 222 35 62 229 27. lehilahy manodidina ny 10 taona no maty teo amoron-dalana ny maraina teo efa nisy ny fizahana izay nataon'ny mpitsabo tsy zakan'ireo mponina ao Betamanga ny fofona petrolina eo amin'ny arabe ateraka ny fanarinana rano maloto ataony teratany sinoa ao an-toerana mitohatra ny fanentana nataony mpitandro filaminana amin'ny fanaovana arotava na sarotra azy izany tsy eken'ireo mpivarotra felika ao amin'ny bazary Malolaka no hijanonan'ireo tantsaha mihoatra ny amin'ny valora sasany eo ivelan'ny fivarotana izy ireo manolotra ny araba tompoko lasy tompoko vavy ankafaliana tanteraka indray no anasananao anaraka ny fampalalambo avao eto amin'ny radio telenakay amin'ity alakamisy fa 7 Mey 2024 ity ampanajana ary no anasananao anaraka izany hatramin'ny farany mirary anao azo tomana moa izahay raha toka tojo eo ampisakafony ianao amin'izao fotoana izao trangam-piarahamonina iray ny seho teny mahabiby teny no isantarantsika ny vaovao satria dia nisy lehilahy iray no hitan'ireo tompona andraikitra ny fandriam-pahalemana ny tsirara ary namony ainy teny mahabiby teny ny maraina teo sitraka rarin-jatofa lehilahy manodidina ny 10 taona teo no maty irery teo amoron-dalana nanoloana ny polisy mahabiby iny raha ny fahitana azy teny an-toerana dia natory teo amoron-dalana ity lehilahy ity no tsy nifohitsony manamadamanjanaka izy ka mitondra fanazavana araka izany ny vadiny izay hita teo an-toerana dia vao maraina io za milatsaka bajajy eo tonga dia mahita olo mivorivory dia mijanona le bajajy dia raha manjanona le bajajy dia misy olona nan'olo hoe iny vadiny bajajy iny izy olona dia nalainy le olona zao hoe io vadinao maty za tsy manam-poliny iny andeha angatakany amin'ny tsara raza amin'ny programme satria bajajy ny tokony hoany nisy adiadiny fanaovana iny roa andro fanesy dia niala dia tsy fanerasera taminazy dia angomanana zay ngamba ny azy dia zay namin'iny tena alina tsy niarana tory tamin'io any amin'ny trano koa natory tsy hitako zay nisy azy marary ve izy io sa tsy marary tsy arina rary fa nitokany nafaty azy avataoko tsy nakaniny nakay tompo efa nisy eo amin'ny fita 20 taona ny fanavadiananay fomba hoanany amin'ny noko azy fa maty nitokany hoaniny izany raha ny fizahana nataon'ny mpitsabo izay tonga nyzany razana kosa dia tokony tamin'ny 3 ora maraina teo no nahatapitra ny ainy mbola tsy voafaritra mazava kosa izay tena nantony nahafaty azy na dia nahitana ratra aza tamin'ny vatany aza lazaina hoe mampiaya zay ngambany na hoe mort suspect satria samy misy singa ahitana ny mort naturel azy nefa misy koa misinga hoe mety ho izahay teo anisany hoe mety nisy daroka nahazo azy satria misy singa ihany koa ahitana fa nisy naratra tany aminy ary
misy singa ihany koa ahitana hoe mort naturel misokatra ny fanadihadiana amin'izao fotoana zao a. Eo moa ny commissariat ny police ny deuxième, eo koa zahay a fa dia aloha andeha ny fanadihadiana fa atao hoe mort suspect zany a raha ny filazana niny fahafatesana teo. Ny fofony toka aloha raha ny fofonina dia ohatra hoe tsy omaly a le misy mitoka fa lavitra dia lavitra zany hoe zay ny ilazako hoe suspect zany a iny fahafatesana iny. Mbola mijerytsika zany hoe mort naturel resaka aretina ve sa zavatra hafa nafaty azy zany a efa mihoatra ny adiny efatra raha tamin'ny enina ny nahitana azy a mety tany amin'ny telo maraina tany zany mety nafaty azy. No entina avy hatrany teny amin'ny morgue moa ny razana rehefa nozahana ary eny no angalany fianakaviana azy avy eo. Iny zany no zava-nisy teny amin'ny faritra pôlisy Mahabibo iny tamin'ny maraina teo fa hoeny Betamanga eny tsika amin'ity vaovao manaraka ity satria dia misy tokoa ny fitarainan'ny olona amin'ny zava-miseho fofona maimbo ao amin'ny faritra Betamanga ao ary raha ny zava-misy araka ny fanazavan'ireo mponina any an-toerana dia efa maro ireo zaza mikohaka vokatra izay fofona maimbo izay. Mbola sitraka raha arin-jatovo. Fofona petrolina tsy azo iainana ary mitarika hatramin'ny tsy fahasalamana mihitsy. Ireo no anisan'ny iainany ireto mponina amin'ny fokotany Ambondrona, faritra Betamanga iny, ateraky ny fanariana ny teratany Sinoa rano maloto eo amin'ny arabe. Efa ho enim-bolana izao hoy ireo mponina ireo izay fofona petrolina izay. Ty rano ty dia rano maloto atobaka an'ireto Sinoa reto rano misy petrolina izy io. Ka mety atahorana le mponina eto amin'ity Betamanga ty le mety anangona bibikely io rano io ka mety ahatonga an'le aretina hoe daingy dia mety ho tratran'izay zay raha mbola zao ihany ny ataon'le Sinoa. Manaraka le fofona petrolina entin'io rano io dia miteraka fahasarotana amin'ny taovam-pisefonay ka efa misy eto ny zazakely efa mikohaka hafahafa daholo tratran'izay arety tratra zay. Noho izany dia manentana zay amin'ny tompon'andraikitra manam-pahefana satria ny tompon'andraikitra teto amin'ny fokotany misy anay sefo fokotany sefo sekitera dia efa nanao ny andraikitra ny teny foana tamin'ireo Sinoa ireo fa ankehitriny dia mafy loha ireo manao be marenina fa tsy mety manaraka an'izay toromarika fepetrapetraka an'izay manam-pahefana eto amin'ny fokotany misy anay zay fa atobaka an'zareo foana ny rano maloto. Izy io hitantsika io ny rano maloto atobaka ny Sinoa izay tena midina hatrany ambany any rehetrarehetra any mijalo ny olona eto amin'ity fokotany ity amin'ity toerana misy anay ity. Noho izany dia miangavy anareo manam-pahefana zay mba hijery akaiky satria efa tsy henoy zareo teny tsony ny manam-pahefana napetraka anareo mpiandraikitra eto amin'ny fokotany misy anay. Miteny andreo foana zay fa tsy raha indreo raha mijanona kely zao isaka ny alina andreo izy io avoakandreo eto aminay eto dia mikorina makatsy amin'ny tsy lalana itsy dia zao mody tapitapenandreo le vato kely iny atsy ambadika dia zao raha ilika vato kely io misy rano ao dia ataon'le olona miopoka soa avy any ambany andray le rano miangonao anarindreo taiki-soa dia tsy azo iainana mihitsy ao amin'le plasy andalovanay ao satria ao daholo ny olona manary loto hatramin'izao raha mbola misy loto be ao dia zao avy ny ataondreo zao mandalo mibajajysina na mandalo anao mandeha tongotra dia mifafy amin'olona le ranony petrolina rindreo ka tena manentana anareo tompon'andraikitra ambony ray zay fa mijaly amin'ity zavatra ataon'ireto Sinoa reto ohatra nefa tsy rariny intsony. Nisy hatrany hoy kosa ny chef secteur ao an-toerana ny fifampiresahana tamin'ireo teratany Sinoa ireo saingy tao rano atondraka andamosiny gisa izany. Eny tompoko manoloana an'izao zavatra mandalo atao fokotany izao ty mitoerana misy anay izao dia mahatsara tena marary mijaly mihitsy zay satria mitondra aretina ny rano ataon'le Sinoa. Tsy vitan'izany fa mandalo fofona maimbo be ary tena maimbo ny tanànan'ny olona ety mihitsy izany le rano ataony ao koa ny marary ny amin'ny fofona an'io be voka misy eto tanàna ny ankizy majinika misy eto tanàna ka tena mba miangavy aminareo zay efa niteny tamin'ny président fokotany foana zay fa izy tsy leranizy manary zany dia ohatrany hoe tsisy nefa izy zao tena manary dia hitanareo zao io rano io fa tena mijaly mihitsy zay eto Betamanga zany amin'io rano Sinoa io ka mba mangataka anareo zay toko mba tsy hanariany rano amin'ny lalana tsony fa na ny olona mandeha zany na tomobily mizaly dia mipitika le rano dia mitondra aretina ho an'ny eto tanàna na mifofona ratsy be koa zany ka mba miangavy anareo manam-pahefana zay mba miangavy nareo mihitsy mba hiteny an'zareo fa niteny tao zahay
fa nilaza taminy tao zay ary fa nanao dibe tao amin'ny tao nefa ohatrany tsisy afony mihitsy fa zao zay dia mba tena miteny aminareo nareo angamba ny nosy teny analo bebe kokoa fa raha zay ny teny dia ohatrany tsisy dikany ao anatreny tompo. Nisy avy hatrany ny fanantonanay ireo teratany sy noho ireo ka raha nambarany dia iroso amin'ny fandavahana lavaka ao anatin'ny fefy izy ireo atoato. Hoe ny maro laka isika amin'ity vaovao manaraka ity satria misy ny fitarainana ireo mpivarotra felika fa tsy mandeha ny tsenan'izy ireo amin'izao fotoana izao. Atao anatin'ny fanadihadiana ary no anaranao ny antsipiriany mikasika an'izay tatery ny sitraka rarin-jatovo. Tsy manaiky ny fijanonana ireo tantsaha mpivarotra felika eo ivelan'ny bazary maro laka ireo mpivarotra felika ao anatin'ity tsena ity. Ny tsy fandehanany tsenan'izy ireo no voalazany fa antony izao fitarainana izao. Izahay tompoko dia tsy manaiky an'ilay mpivarotra toko be aty Analakely satria tsy malafo zahay ato anaty bazary. Ny felikanay tsy mandeha. Ny tianay zany dia somina direkta misy re satria olonay aby dia hôtely sy ny aranta. Kanefa iaranta mahazo voamarainao, ny hôtely mahazo voamarainao. Dia tsy malafo mihitsy zahay. Tsy izy nandahovana abonnement. Noho ny zany dia mangataka aminareo zahay mba hanalan'ireo mpivarotra felika ireo. Re manao toko be, raha nanatovy aminay re tsy olana aminay. Fa nefa ny andreo toko be nay ay mangala amindreo tsy malafo mako zahay. Noho ny zany dia mangataka aminareo zahay mba tsonjovinareo ny tsenanay ato tena tsy mandeha maty dia maty ny tsenanay efa bonnement alohanay. Tsy mandeha tsenanay aty zeo. Izay boka andrefa ao Bezarobe, e boka avaratry ao Ambovalagna. Ato arata zao mba tokony tavandrainay, mba toany toko be. Sisy miditra aminay, motely zao defa lasagna. Mividany dimanjato sy feno mpagnia. Mividany rozato, arazato, misy amoaty. Ary sy vitan'izany, ambony misy ravitoto vita disa koa. Zao piantoky ravitoto zao motely manao ravitoto sy maka aminay. Satria fa minday ravitoto vita disa koa ireo ao. Sy mialao reo tompoko sy malafo zay toa tompoko. Dia manoro fangatara. Efa nitaraina haitagny sy ny kotendreo. Nitaraina defa taratasy haitagny sy ny kotendreo. Sy ainay misy amarina aminay mizaly zay tompoko bas divinareo mpanapahefana. Dia mangataka zay mba iverina any Mahabiby iverina any amin'ny plasindreo na hoe averina any amin'ny tsara laza. Zay ny angatanay. Efa nisy kosa hoy ny mpitarika ireto mpivarotra ireto ny taratasy fitarainana nataon'izy ireo teny anivon'ny commune nefa tsy mbola misy valiny izany hatreto. Mazava ho azy fa tena sahina tokoa mpivarotra felika ara-dalàna. Zany hoe reto olona taratin'ny tsena reto dia mandoa abonnement, mandoa hetra, patanto zany tena vao tamin'ity taona ity mihitsy zay niezaka nanao nanery mihitsy hoe mba mandray anjara amin'ny patanto zany. Napalahelo nefa zava-misy fa reto mpivarotra felika tsy ara-dalàna dia nampidinina tianay ty Analakely. Koa amin'ny mahafolon'ny fikambanana ny tenako zany dia anatin'ny sokajim-barotra manokana mihitsy ny felika zoaka tanteraka ny miaro an'izy ireo. Koa antso avo zany no nataoko eto. Manomboka marina amin'ny 5 ny fanarana tamin'izareo ireo dia amin'ny 8 eo mialy eo. Eo vondromaika aloha ny zava-misy nefa tsy vondromaika izy fa amin'ny 1.20 mbola misy mivarotra eo. Mazava ho azy fa tsy malafo mihitsy le mpivarotra felika ara-dalàna zany dia menimenina ary tsy mahaloa abonnement. Dia antso aby nataoko. Araka ny fanarana tamin'ny commune tamin'ny sata amin'ny feno mpivarotra sy ny commune cahier des charges dia raha misy zavatra ho tapahana dia tsy maintsy fanakahalo-hevitra ny commune sy ny mpivarotra. Ny zava-misy anefany tsy voada zay dinika zay satria zao zavatra misy voadona avy any le mpivarotra felika tsara dalàna reo dia nalefa ny tototo aty aminay ty Analakely. Ny lalana amin'ny fiaintsena nefa dia 50 metra miala amin'ity tsena ity tsy tokony isy mpivarotra mihitsy zany manodidina ny tsena 150 metra miala amin'ny tsena. Zava-misy anefa dia ao zareo reo no mivarotra mazava be mihitsy mitondra felika ny 500 anao mividy eo atoa dia feno ny mpaniny. Tsisy olona andeha hividy mihitsy aty amin'reto ara-dalàna reto ka noho izany mamono an'ilay mpivarotra tena ara-dalàna zany. Antso avy zany nataoko any mera, antso avy nataoko any mpitantana ny commune. Mariany atona kosa aloha na izany laty zany ary fa manao ny asa ny mpitantana ny tsena kanefa kosa tsy ara-dalàna reo mpivarotra tokobe reo. Aleo reo mipody any amin'ny tsara laza na omeo andreo amin'ny place mivata aloha fa malalaka eo efa miala 150 metra miala amin'ny tsena. Zay ny avy aty amin'ny fikambana tompoko dia miaro tanteraka ny zoan'reto mpivarotra ara-dalàna reto zahay ka manao antso avy zay. Etsakilan'izay anefa nanambara ireo tantsaha ireo fa voahilikilika hatrany izy ireo amin'izay toerana hipetrahany. Aboaka hilika Mahabiby zahay avevy Analakely atoy. Boaka Analakely zao tsy fantahay zany ty raha hovarota ay. Izao zany mahatonga anay eto zahay tsy fantahay ty raha. Boaka tonga zahay asese Mahabiby. Boaka Mahabiby koa asese Analakely. Tsisy toerana zany maharitsy. Izao zany anova ay etoagna eo. Tadava ay haliny teto.
tady avy arano teto iandrasana araka izany ny fandaminana hoentiny ireo tompona andraikitra malona izao olana izao. Iny mikasika ny vaovao amin'ny olana ireo mpivarotra felika izay mahatsapa fa tsy nandeha tsena hatramin'ny namindranana ireo tsenany anana eny amin'ny faritra Marolaka iny. Andray vahiny itsika amin'izao atoandro izao ry zareo avy ao amin'ny école Les Petits Marseillais no vahentsika eto miarahaba anareo telo mianaka Prisia, Prisio ary Madame Priscilla. Miarahaba anareo rehetrarehetra dia miarahaba ny mpamiditra vaovao ihany koa. Prisia, inona no azo ambara mikasika ny sekoly Les Petits Marseillais eto Madanga? Bonjour, je m'appelle Prisia. Je suis la fille de Madame la directrice. Je suis ici pour vous dire que j'étais un petit Marseillais depuis l'âge de 3 ans jusqu'en classe de 7e, puisque maintenant je suis en 6e. Je vous recommande le Petit Marseillais parce que là-bas, on travaille vraiment beaucoup et on est bien. Grâce au Petit Marseillais, je suis devenue une fille qui parle couramment le français, comme vous pouvez le constater, et je suis aussi une fille très intelligente, comme sans me vanter. Je vous conseille le Petit Marseillais. Mais tout ce que je peux vous dire, c'est que le Petit Marseillais, peut rendre vos enfants intelligents. Voilà, c'est tout. Oui, merci beaucoup. Et c'est ton tour maintenant, Prisio. Bonjour, je m'appelle Prisio. Je suis l'enfant de Madame Directrice. Je suis en classe de CE1 et je suis là pour vous dire que l'école Le Petit Marseillais est vraiment une école géniale. Il peut vraiment rendre vos enfants intelligents. Je suis là-bas et aussi l'école Le Petit Marseillais est vraiment une école qui est bien. Bravo. Et amin'izao fotoana izao vacances noho ny fisian'ilay havalana tsy mikaretina coronavirus manahoana ny ao Petit Marseillais fa nisy ihany moa fampiresahana teto fa misy ve ny fandaminana nisy ny fivorinareo niaraka tamin'ny ray aman-dreny? Ia, nisy ny fandaminana, nisy ny fivorinana araka tamin'ny ray aman-dreny izay nataonay eto amin'ny école Le Petit Marseillais. Tao anatin'izay moa nandaminana ny zavatra izay tokony ny fitsimbinana ny ady sy ny aroa mba tsy hamparesy ny ray aman-dreny. Eo ihany koa moa ny mpampianatra tsy maintsy tsinjovina nahita marimaritra iraisana moa izay atao izay isorako be dia be ireo ray aman-dreny. Tao anatin'izay no nahatsapako ihany koa hoe misy zavatra izay tokony omeko ireo ray aman-dreny. Eo ihany koa ireo ray aman-dreny izay miandry hoe manahoana ny inscription. Dia eto izahay dia milaza aminareo any tokantranandro hoe efa misokatra ireny inscription sy ny réinscription ho an'ny école Le Petit Marseillais kotongava antsika rehetrarehetra amin'izany sekoly izany fa miandry anareo izahay satria misy tolotra goavana dia goavana izay omenay mandrapahatonga ny 10 volana jona ho avy izao satria dia atsasany droit monja no alohanareo zany hoe zany ohatra hoe 200 000 ariary ny droit c'est ahitana ao anatin'izay ny tenue, ny droit d'inscription, ny écolage ray volana amin'ny taona manaraka izany resahako zany ary ny assurance dia atsasany ihany ny alohanareo zany hoe raha 200 000 ariary zany dia lasa 100 000 ariary, raha 100 000 ariary dia lasa 50 000 ariary. Dia mariako tsara fa tsy aloha intsony ny ambiny satria misy zao ny ray aman-dreny mieritreritra hoe dia ty ambiny ty zany alohanay amin'ny mois d'octobre sa mois de novembre iny efa fijerenanareo manokana amin'izao andro confinement zao mba ho fanampinanareo ray aman-dreny zany hoe tsy maintsy ampiditra ny zanakareo ihany nareo dia inona ny zavatra tokony azonay mba atao anareo ihany koa satria nareo mba mitsinjo anay amin'izao andro sarotra zao dia izay no mahatonga anay ao amin'ny Le Petit Marseillais mame tolotra anareo atsasaka ny droit ihany re tompoko nefa ny dia azahoanareo ny écolage ray volana, ny tenue, ny assurance ao anatin'izay ihany koa ny fampidirana ny zanakao. Tsy izay ihany fa mbola misy ihany koa ny fourniture ihany koa dia atsasany ihany ny alohanao nefa mahazo fourniture complet ianao livrena aminao mihitsy ny fourniture anao amin'ny 10 volana septembre dia ao anatin'izay ihany koa fa amin'ny 10
volana jona nefany a no farany io tolotranay io ho avy zao ny Pentecôte sy lundi de Pentecôte dia adidinareo zay zavatra zay a dia zay no iakaranay eto a ary mbola tsy adino hoe izy 10 tonga voalohany a dia mahazo polo fa tsy t-shirt a polo a ho fatsiarovana hoe tsarony directrice zay tamin'ny androny confinement. Aiza moa ny toerana misy ny Le Petit Marseillais eto Mahajanga? Ya, ny misy any Le Petit Marseillais dia tsaratsara mandroso a eo amin'ny pita total na eo pita beoana hitantsika anazy a ary tsy adino ihany koa fa misy ny laratarbia zay afaka ifandraisantsika raha ohatra ka sendra misy tsy azonao zany zay voalazako teo a dia misy ny laratarbia zay azahoananay a amin'ny 032 61 560 11 azadino a ny collège-tika dia efa misokatra zay andraisanay anareo a zay ao amin'nomboka amin'ny 6e ka hatramin'ny 3e mazava ho azy fa annexe izy io a zay ahitana classe préscolaire primaire ary ny secondaire ka dia tongavinareo satria misy piscine gratuit anatin'izay a ary eo le fianarana informatique zay omenay anareo a même impôt. Est-ce que tu as encore quelque chose à dire? Oui. Oui. Vas-y. Пропонаваю газ, пропонаваю газ. Ранором и намалистен français. Avion Petit Marseillais. Mankasitraka amin'ny Madame Priscilla, mankasitraka ny Prisia sy Prisio ihany koa nanao izay fanentanana ho antsika rehetra tany an-tokantrano izay tato anatin'izao fampahalalam-baovao izao makasitraka anareo ary. Ya, sitrabetsaka atsika rehetrarehetra. Iroso amin'ireo filazana izay voaray amin'ity fampahalalam-baovao atoandro ity tsika ao ambadika. Filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesana anareo avana namana tsy tapaka fa ny ava malalanay tondra Randriana Ambinina William chirurgien dentiste retraité dia natsony ray no diany aminy teo amin'ny fady 5 taonany tandroany tamin'ny 5 ora maraina. Hoy ny vadina velany Perrette major retraité ary ny zanany amanjafany sy ny fianakaviana ray manontolo. Ny razana dia Heretatory ao an-tranony mora feno lo 7 parcelle 18 akaiky ny abimody. Ity ny solo ny fampandrenesana ho an'izay tsy tratra antso no nafenondrano be loatra. Annonce de recrutement pour large diffusion sous numéro 029 du 25 mai 2020. En vue d'améliorer toutes les techniques de travail et de réaliser le système d'une remise à niveau en matière d'éducation pour cette année scolaire 2019-2020, l'ONG École du Monde Madagascar à Majunga recherche dès maintenant pour son école située à Bessel près de Majunga des animateurs et des animatrices en préscolaire et en primaire. Toutes les animations et ou les formations seront données aux élèves pendant les grandes vacances par notre habituel projet, la formation d'été. Profil requis, niveau de français parfait, connaissance en anglais sera un atout. Prêt à rester en brousse pendant la période de la formation d'été, ayant un talent d'animateur dans les activités ludiques, socio-éducatives, sportives. Capable de diriger des formations thématiques sur différents domaines en matière d'éducation, capable d'organiser des programmes en collaboration avec les dirigeants de cette école, dynamique, à l'aise au contact des enfants et bon relationnel avec eux. Envoyez votre CV, lettre de motivation avec prétention salariale, photocopie légalisée du diplôme et récépissé d'inscription au service de l'emploi à edmrhmja@gmail.com ou déposé à École du Monde Madagascar en face École 7 Jeanne d'Arc, Mangarive Tamashonga 401, au plus tard le 5 juin 2020 à 11h30. Tiazatsika ary ny fampahalalam-baovao ireo mpitandro filaminana dia anisan'ny mandray anjara amin'ny fanentanana ny olona rehetra anao saritava na arovava na koa cache-bouche amin'izao fotoana fiarovana amin'ny tsimokretina coronavirus izao. Mitety ny fokotany rehetra eto tampon-tanànany Mahajanga izy ireo amin'izany fanentanana izany. Sitraka raharinjatoy. Sarotra ny fanentanana olona hoy ny mpitandro ny filaminana, malorina ny fanaovana arotava. Tsy maintsy hoetitra amin'ny fampiarana izany anefa izahay hoy izy. Hitandrona ny fahasalamany tsirairay ka hotohizana trany ny fanentanana izay efa natomboka izay ny hemorrhague no miara-misalahy
manatanteraka izany hoy ny lehibe ny zandary eto amin'ny tompo filehovany zandarimariam-pirenena eto Boeny. Zahay moa satria zay ao anatin'ny MOREG mivory isan'andro amin'ny CCO dia manana andraikitra manokana amin'ny fanentanana ny vahoaka. Mitetitety fokontany maro ny olombelona zay ampiasainay manentana mivantana ny olona, mampatsiahy ny olona fa ilaina ny fampiasana anazy ity. Contact physique mivantana moa no atao satria raha malala ihany fa be dia be no miteny fa hoe tsy ilaina io hoe tsy mahasalama izy io hoe nefa araka nilazaiko teo tsy maintsy ilaina izy ity raha ohatra tena hiady marina tsika. Zay moa fa zatra manao an'izay contact direct amin'ny olona zay dia miresaka mivantana, miara-miasa amin'ny fokontany, miara-miasa amin'ireo agent communautaire be dia be amin'ny fokontany tsirairay. Tsy zahay rery moa zany tena manao an'io satria na raha mahita atsika dia ny membre ny CCO rehetrarehetra dia manao mivantana ihany koa, manao plateau any amin'ny haino aman-jery tsirairay misy eto Mahajanga. Ny mandresy lahatra olona sarotra, ny zavatra atao amin'izao fotoana zao dia mampatsiahy ny olona fa misy io aretin'io ary tsy maintsy ilaina ny fampiasana an'ity masika ity mba hiarovana anao mivantana. Araka ny filazako foana ny raha tianao ny manodidina anao dia atomboy amin'ny fiarovana ny tenanao aloha, fiarovana ny tenanao dia afahanao miaro ny manodidina anao. Ny fampiasana an'ity masika ity dia anisan'ny fenitra anakay, fepetra anakay ahafahana miady amin'ny aretina. Ho tapahana mandritra ny fivoriana miaraka amin'ny CCO kosa ny zoma ho avy zao ho iatrain'ny kolonely Beninazy ny sazy ho ampiarina amin'izay tsy manaraka io lamina io sy ny fotoana anombohany izay sazy izay. Vaovao miendrika dokam-barotra kosa indray amin'izao fotoana izao dia misy ny tolotra atolotry ny Star Times eto Mahajanga ho antsika mponina rehetra. Mbola indramitsika trany ary isitraka anazavan'izay tolotra avy amin'ny Star Times izay. Manolotra tolotra tsara sady mora ho antsika eto tampon-tanàna ny Mahajanga amin'izao fotoana ny fety ny Pentecosta izao, ny canal Star Times izay hitantsika ny tsara mandroso. Ahitantsika ireo tolotra amin'ny vidiny mirary dia mirary, nefa ahitanao ireo chaîne izay tena mahaliana amin'izao fotoana izao. Izay eto amin'ny Star Times tsara mandroso dia manome tolotra vaovao ho antsika mponina ny Mahajanga sy ny manodidina rehetra. Nanao fihenam-bidy lehibe izay mialohan'izao fetin'ny Pentecote izao mba ahafahantsika rehetra manaraka ny canal Star Times. Izany dia ahitavantsika ny vaovao rehetra manerana ny Madagasikara, mety manerana an'izao tontolo izao koa ara. Ao amin'ny TV local dia maromaro ny TV local antsika ao ny TV Plus, ny Viva, ny TVM, ny Jumine, ny MBS. Maro ihany koa ny série sy ny cinéma ho antsika vehivavy izay tia série ato amin'ny canal Star Times. Ao ihany koa ny sport ho an'ny lehilahy amin'ny canal Star Times daholo izany. Ao ihany koa ny dessin animé ho an'ny ankizy kely, ny documentaire ho an'ny mpianatra sy ho an'izay tia vaovao rehetra. Dia manome fahafahampo antsika ny canal Star Times. Manomboka androany zany dia manantona ny canal Star Times raha misy tsy mazava dia mahafaka manantona anareo manontany fa vonona andray anareo izay eto amin'ny canal Star Times tsara mandroso. Tsy hanavahana olona akory ireo tolotra ireo fa na ho anao izay mbola mpanjifa vaovao izany na ho an'ny efa mpanjifa taloha dia mahazo fanomezana avokoa. Ao ihany koa ny abonnement ho antsika izay efa mpanjifa rehetra. Aza matahotra na dia efa niakatra kely ara fa marobe ny scène voaniditra ao na amin'ny 22 000 ariary na amin'ny 44 000 ariary dia mahafa-po antsika daholo izany. Canal Star Times tsara mandroso. Misy télé koa ato amintsika 32 pouces io dia efa misy décodeur ao afarany ao, décodeur intemporel. Efa garantie anatin'ny iray taona be zao omeny 10 volana io. Efa misy abonnement 10 volana ao anatin'io ao. Aza matahotra koa fa ny installation io dia gratuit, mametaka an'io mandeha io jusqu'any an-trano tsika tsirairay avy any.
ho antsika rehetra izay vonina anjifa ny canal Star Times ara na voavidy canal Star Times dia efa misy abonnement ray volana ao anatin'io décodeur io efa complet ao daholo ny carte sy ny matériel rehetra à part ny installation gratuit koa dia efa mijery fotsiny zany ianao anatin'ny ray volana afaka ray volana vao mifidy na anao abonnement amin'ny 2 arivo sy 4 alina na amin'ny 4 arivo sy 7 alina ny ahitavantsika ny canal Star Times tsara mandroso dia eo ampitan'ny pharmacie avitra akaikin'ny Soprete akaikin'ny Galana pavillon numéro 7-8 manana teknisianina afaka manampy anao amin'izay olana mety iseho ihany koa ny canal Star Times eto Saramandroso. Ya ho anareo zay mpanjify Star Times zay manana olana amin'ny maha teknisianina anaha raha ohatra na misy problème resaka décodeur na hoentina aty amin'ny boutique aty le izy dia service gratuit zay. Raha ohatra miantso anay teknisiana zay manao déplace any an-tokantrano any dia ianareo zany miantoka le sarany fahatongavanay ho any. Manamboatra zavatra rehetrarehetra raha ohatra zany misy problème resaka réseau satellite dia tonga dia efa réglenay zany satria resaka na ohatrany hoe dérégler le antenne na voadona le izy rehefa aucune signal dia afaka midéplace zay dia mirégler le problème le client. Misokatra manomboka ny alatsinainy ka hatramin'ny sabotsy ny canal Star Times etsy Saramandroso vonona ny andray atsika ampitsikitsiki. Hoeny amin'ny fokotany mahavoky atsimo indray isika amin'ity vaovao manaraka ity matetika ny fisiany tapage nocturne na fitabatabana amin'ny alina ao amin'ny fokotany mahavoky atsimo kanefa iaraha malala fa mbola ao anatiny fahamehana ara-pahasalamana amin'ny fiarovana na amin'ny tsimokaretina coronavirus isika amin'izao fotoana izao manomboka amin'ny 7 alina ka hatramin'ny 4 ora maraina dia voarara ny fivezivezena sy fanaovana izay tapage nocturne izay Aldora Kotorlala. Ny tabataba amin'ny alina na ny tapage nocturne io no isan'ny fanakorontanana mahazo vahana voalohany ato amin'ny fokotany mahavoky atsimo araka ny fitarainana voarainy komity pokotany ho isy ny fidinanay fotony tanteran'izy ireo ka ijerena akaiky sy andraisana fepetra ihany koa amin'ny fanakorontanana io. Mahakasika ny resaka fandriam-pahalemana ohatra ny ao amin'ny zay aloha maseho fokotany anay dia mitandrony filaminam-boaka miaraka amin'ireny mitandro filaminana ireny ato amin'ny fokotany mahavoky atsimo ka ejany zahay dia manteny amin'ny ray aman-drenin'ireo ankizy mitabataba ao Mangabe fa zahay dia matoa zahay miteny eto hoe anary ny zanakareo satria olon-dehibe izy ireo matoa tsy matory amin'ny alina fa manomboka izy eo zahay dia mialatsiny amin'ireo zay manelingelina ny hafa indrindra fa ny fiarahamonina anatin'izany ny resaka tapazy sy ny tsy fodiana amin'ny alina tara-fatoriana ka miangavy ny ray aman-dreny zay mba ananatra ny zanakatsika ireny sao dia mety anay fa afaka androany angambany tsy misaotra tompo. Mety ohatrany ny fanaraha-maso ataony komity pokotany ato amin'ny fokotany mahavoky atsimo eo amin'ny fitandrona ny fandriam-pahalemana izany. Raha itsika fandroany indray ary ireo filazana izay voaray atao anatin'ny fampahalalam-baovao amin'ity atoandro ity. Filazana manjo amin'ny alaela ibe no ampandrenesana anareo avana namana tsy tapaka fa ny ava-malalanay tondra Randriana Ambinina William chirurgien dentiste retraité dia natsony raha inody any aminy teo amin'ny faha 15 taonany tandroany tamin'ny 5 ora maraina. Hoy ny vadina velany Perrette major retraité ary ny zanany amanjafiny sy ny fianakaviana ray manontolo. Ny razana dia Heretatory ao an-tranony mora feno lo 7 parcelle 18 akaiky ny Abimody. Ity ny solo mifampandrenesana ho an'izay tritratra antso no nafenondrano be loatra. Annonce de recrutement pour large diffusion sous numéro 029
du 25 mai 2020. En vue d'améliorer toutes les techniques de travail et de réaliser le système d'une remise à niveau en matière d'éducation pour cette année scolaire 2019-2020, l'ONG École du Monde Madagascar à Majunga recherche dès maintenant pour son école située à Bessel près de Majunga des animateurs et des animatrices en préscolaire et en primaire. Toutes les animations et ou les formations seront données aux élèves pendant les grandes vacances par notre habituel projet, la formation d'été. Profil requis, niveau de français parfait, connaissance en anglais sera un atout. Prête à rester en brousse pendant la période de la formation d'été, ayant un talent d'animateur dans les activités ludiques, socio-éducatives, sportives, capable de diriger des formations thématiques sur différents domaines en matière d'éducation, capable d'organiser des programmes en collaboration avec les dirigeants de cette école, dynamique, à l'aise au contact des enfants et bon relationnel avec eux. Envoyez votre CV, lettre de motivation avec prétention salariale, photocopie légalisée du diplôme et récépissé d'inscription au service de l'emploi à edmrhmja@gmail.com ou déposé à École du Monde Madagascar en face École 7 Jeanne d'Arc, Mangarive Tamajanga 401, au plus tard le 5 juin 2020 à 11h30. Iverenantsika vetivety ny mikasika ny aritava na cache-bouche teo satria dia tonga nanolo-tanana an'ireo mpianatra ao amin'ny sekoly Notre-Dame iry zareo avy amin'ny CFM fizarana aritava na cache-bouche ho an'ireo mpianatra ireo. Sitraka raharanjatov. Aritava manjatony maro no nozarain'ny CFM na ny comité de fampihavanana malagasy ho an'ny sekoly Notre-Dame eto Mahajanga. Aritava izay natokana ho an'ireo mpianatra hanala ny fanadinam-panjakana izy ireo, izany hoe ny kilasy fahafito, ny kilasy fahasivy ary ny kilasy famaranana. Fandraisana anjara amin'ny ady atao amin'ny coronavirus ny tanjony. Zay moa zany tena antony nandehananay aty dia manentana fanentanana satria indrindra na fanaheno fa hoe nisy cas positif teto amintsika teto dia nanentana ka rehefa nanentana zany dia nanomboana teto amin'ny Notre-Dame ny aritava na arovava sorona nomenay androany dia 370 sy 500 satria nangatana nisy ny mpianatra ny 7e, ny mpianatra ny 3e, ny mpianatra amin'ny terminal isan'ny mpampianatra dia izay zany natonga ny hoe 370 sy 500 ho antsika olombelona rehetra eto Mahajanga dia tena hoe manentana antsika zany mba hanaja ireo fepetra izay napetraka ny fanjakana, tsy fepetra ho an'ny Mahajanga rery, tsy fepetra ho an'ny Madagasikara rery fa fepetra ho an'izao tontolo izao. Raha mihaino antsika na mamaky tsy mamaky boky na mamaky mijery amin'ny internet dia hita fa verinao foana ile hoe sasao ny tanana, mila manasa tanana, miverinao foana ny hoe aiza misikotra orona, aiza misikotra maso, ny fiboana dia ajao raha ohatra tsy misy zavatra atao any ivelany. Tsy hijanona ao amin'ity sekoly ity ihany ny fanoloran-tanana ho hatrany izy fa hitohy amin'ireo sekoly mpanjakana rehetra eto Mahajanga. Omaly maraina dia nisy ny atrikasa famolavolana ny drafitra fampandrosoana ho an'ny commune ambanivohitra Bekipay izay antsoina hoe SAC na schéma d'aménagement communal atao anatin'ny faritra Boeny. Dia ho arahantsika indray izay fanadihadiana izay tateriny Aldora Kotorlala. Samy manana ny drafitra fampandrosoana ho azy tsirairay ny commune rehetra atao anatin'ny faritra Boeny. Tombony iray ho an'ny commune ny fananana drafitra efotony fanajariana ny tany na ilay antsoina hoe SAC ahafahany mamolavola ny loharanom-pampandrosoana hoentiny ao amin'ny toerana misy azy. Efa maro ny commune navita azy io atao anatin'ny faritra Boeny ka anisany nanao ny azy ihany koa ny commune ambanivohitra Bekipay ny alarobia fa 17 Mei 2020 tao amin'ny efitrano fivoriana eny amin'ny bloc administratif ny Mahajanga.
Ny tombona ny commune mazava azy azadiny fa ny commune dia manana inona moa izy teo manana tanjony izy dia ny fampandrosoana zay ny tena tanjony commune ohatra ny faritra ihany ka io drafitra ifotony fanajariana ny tany io zany dia fitaovana lehibe ho an'ny commune ahafahany mametrapetraka ireo paikady rehetra ho fampandrosoana an'ilay commune dia rehefa voafarifaritra dodolo izy ao anatin'ny 5 taona ho avy dia mazava ho azy raha sendra misy ataontsika hoe mpiara-mombonantoka na misy mpamatsy vola te anao fampandrosoana amin'ilay commune dia avy hatrany dia efa vonona ny paikady anaovana an'izany amin'ny alalan'io drafitra io zay zany tena tombontsoa lehibe ho an'ny commune ho azy io tsara mpahafantarina fa reto amin'ny faritra boeny misy commune 700 dia ataontsika hoe efa eo amin'ny 7 isan-jaton'ny commune zany efa manana an'io amin'izao fotoana izao any ataontsika any amin'ny 2 commune any efa manana ny mpiara-mombonantoka manamboatra azy io moa dia ny PAGZ miezaka ry zareo raha tonga mandeha tsara ny zavatra rehetra dia amin'ny faran'ity taona 20 sy 20 ity dia mety ahazo drafitra ifotony fanajariana ny tany daholo ny commune 700 rehetra. Ezana ny ananganana ny drafitra fanajariana ny tany ho famolavolana ny tetika asa mpampandrosoana amin'ireo commune rehetra atao anatin'ny faritra boeny. Voaraintsika fa antelo farany ary ireo filazana izay voaray amin'ity atoandro ity. Filazana manjo amin'ny alaela ibe no ampandrenesana anareo avana namana tsy tapaka fa ny ava malalanay tondra randriana ambininy William chirurgien dentiste retraité dia natsony raha inody any aminy teo amin'ny faha 15 taonany tandroany tamin'ny 5 ora maraina. Hoy ny vadina velany Perrette major retraité ary ny zanany amanjafiny sy ny fianakaviana ray manontolo. Ny razana dia Eretatory ao an-tranony mora feno lo 7 parcelle 18 akaiky ny abimody. Ity ny solo mifampandrenesana ho an'izay tritratra antso no nafenondrano be loatra. Annonce de recrutement pour large diffusion sous numéro 029 du 25 mai 2020. En vue d'améliorer toutes les techniques de travail et de réaliser le système d'une remise à niveau en matière d'éducation pour cette année scolaire 2019-2020, l'ONG École du Monde Madagascar à Majunga recherche dès maintenant pour son école située à Bessel près de Majunga des animateurs et des animatrices en préscolaire et en primaire. Toutes les animations et ou les formations seront données aux élèves pendant les grandes vacances par notre habituel projet, la formation d'été. Profil requis, niveau de français parfait, connaissance en anglais sera un atout. Prêt à rester en brousse pendant la période de la formation d'été, ayant un talent d'animateur dans les activités ludiques, socio-éducatives, sportives. Capable de diriger des formations thématiques sur différents domaines en matière d'éducation, capable d'organiser des programmes en collaboration avec les dirigeants de cette école, dynamique, à l'aise au contact des enfants et bon relationnel avec eux. Envoyez votre CV, lettre de motivation avec prétention salariale, photocopie légalisée du diplôme et récépissé d'inscription au service de l'emploi à edmrhmja@gmail.com ou déposé à École du Monde Madagascar en face École 7 Jean d'Arc, Mangarive Tamashonga 401. Au plus tard, le 5 juin 2020 à 11h30. Dia ireny ihany koa tompoko lasy tompoko vavy ny vaovao azona tolotra ho anao tamin'ity atoandro ny alakamisy fa 20 Mei 2020 ity ankasitrany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany ary misaotra n'ireo mpanao gazety sy ny teknisiana izay niara-ny faribona tamin'ny fanatotosanany ny fampahalalam-baovao iny. Eto mpamaranana dia misaotra ny coiffure ery eny mahajanga be sika nanao ny taovolo nandritra ity fampahalalam-baovao ity mandray atritsika rehetra ny coiffure ery amin'izao fotoana izao tonga vary mitsidika fa betsaka ny tolotra ho azonao raha ao amin'ny coiffure ery. Mandra-pitafa tompoko. Efa mba nihevitra no avinao ve ianao?
azafady koa frera toeranaiza mataonao sary ty eo amin'ny fibasom eo io tao ny vidianako fitaovana nananganako tranoko vita tsara tranoko io ao milamina zazo satria tanteraka ny fikasako sarotra aby nitady fitaovana niraina tamin'izany hitako tao ny fibasom atao aby izy jiaby. Quincaillerie Fibasom Majengabé, profitez de son service de qualité. Vous trouverez un large choix de produits de grandes marques, outillage, électricité, peinture, carrelage, plomberie, sanitaire, matériaux de construction. Libérez votre créativité et construisez votre maison chez nous. Fibasom, le prix, le choix, la qualité. 62 222 35, 62 229 27.